Manahoana daholo nareo? Tahiana ny anarako, mpianatra ao amin'ny Colibri Sabotsy Namehana, mandray anjara amin'ny première vague science note. Hitanareo izao manodidina amiko fa ala. Dia aty Antsinjarivo izay. Dia ity misy fanontaniana apetrako aminareo, fantatrareo ve ny asan'ny rambon'ny Lemerien? Ny rambony dia manampy azy tsy hianjera rehefa mitsambikina izy. Tena miasa be aminy io, mampahintsy azy tsara, afaka manome direction mitovy amin'ny asan'ny gouvernail ana sambo. Ankoatra izay dia rehefa matory izy dia io no ampiasainy io rambony io, ataony ohatran'ny boto fotsy na ataony système de défense rehefa miafina izy. Ie! Dia misaotra sy mankasitraka anareo nijery hatramin'ny farany. Veloma daholo nareo.